Ny enina ambin'ny folo hatramin'ny roapolo septambra lasa teo no tontosa tao amin'ny renivohitry ny Haute-Matsiatra Fianarantsoa ny fionam-ben'ny tanora katolika eto Madagasikara na ny JMJ izay niditra tamin'ny Andiana. Tanora teo amin'ny telo alina teo no tonga nanome voninahitra izany fotoana lehibe izany avy amin'ireo diosezy raika amby roapolo eran'ny Madagasikara. Amin'ny fotoam-panokafana moa dia tonga nanotrona izany ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Rajaonarimampianina sy ny mpikambana maro teo anivon'ny governemanta. Ary mafonja ihany koa ny fandraisana anjara no raisin'ny fitondram-panjakana tao anatin'izao hetsika JMJ 5:18 izao. Tanjona goavana tao anatin'izao JMJ izao moa ny ampitombony ny finoana sy ny fahendrena ara-panahy eo amin'ny tanora katolika malagasy. Mafonja dia mafonja tokoa moa raha ny programa tao anatin'izao dimy andro ny atrehan'ny JMJ izao. Nisy ny fametrahana ireo tanora tamin'ny sitro ambin'ny folo izay nampitondraina moa ny anaran'ireo mpianatr'i Jesoa ambin'ny folo. Ary dia misy ny fianarana katesizy nafonja mandritra izay fotoana izay mba hampitombona ny fahalalana ny soratra masina sy ny fitomboana ara-panahy. Tsy ho an'ireo tanora telo alina ihany ny fanasiana ihany koa ny eo anivon'ny fonjan'ny Fianarantsoa izay hoe fampianarana ny katesizy izay. Nanomboka tamin'ny lamesa fanokafana moa ny 19 septambra, nitoy roa andro fampianarana katesizy sy ny ady hevitra manodidina ny fiainam-panahy ara-katolika. Ny 5 septambra alina tontolo kosa dia nisy ny fiaretatory ara-panahy teo amin'ny kianjabeana nosy izay nafana dia nafana tokoa satria noravahana fety. Nisy ihany koa ny saint sacrement sy ny sacrement de pénitence. Ny farana tamin'ny fomba ofisialy moa ny fotoana tamin'ny alalan'ny lamesa lehibe nanoloana olona efatra alina teo, izany hoe ireo tanora izay niatrika ny JMJ sy ireo mpino katolika avy ao Fianarantsoa. Nitoy ny hariva mandra-pahaly ny andro tamin'ny fety lehibe teo amin'ny kianjana nosy ihany. Raha ny lamesa izay nitranga dia novolavolaina tao anatin'ilay hevitra hoe sambatra izay mino fa izy no ahitan'Andriamanitra. Sera batua batua, sera lima nakada malam bulan tu gaib.
Zavatra tokoa no azo lazaina fa zavatra nony izao GMJ andian'ny fahavalo izao izay natao tany Fianarantsoa. Tsy vita ny fiofanana sy fitombona ara-panahy ihany fa teo ihany koa ny fifanakalozana amin'ireo tanora maro avy amin'ny lavaly minosy. Ilay ny firenena malagasy tokoa ny fananana tanora endry mba hahafahana miroso amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Tsy vitan'izay ihany koa fa dia avolenta tanteraka ny fikarakarana na teo amin'ny fandaminana na teo amin'ny seho maro isan-karazany. Kinina tamin'ny orinasa Scoop Digital moa ny ara logistika rehetra izany hoe ny fananganana ny sehatra, ny fampitana ny hetsika tamin'ny fahitalavitra indrindra ny TVM, teo ihany koa ny fametahana écran géant. Nametraka avy ny letany GMJ tanteraka ity tety Fianarantsoa ity, efa miomana dia n'izao sady izany ny mahajanga. Araka izay zany dia i mahajanga no andray ny GMJ andian'ny fahasivy izay antenaina fa ho avo lenta bebe kokoa na tahaka izao efa hita teto Fianarantsoa izao. Tsy ihany koa moa ny fizarana antsapaka ireo izay ifandray akaiky eo amin'ny samy diosezy ary dia antenaina ihany koa fa ampitombo ny fifanakalozana eo amin'ny samy tanora eran'i Madagasikara. Mba hitomboan'ny tanora malagasy amin'ny fifandraisana maha-olona ary ho avy tsy ho ela ihany koa ny ara-panahy ary lojika ao anatin'ny tohiny izay resaka izay ihany ny eo amin'ny lafiny ara-ekonomika eo ampiandrasana ny fotoana manaraka afaka telo taona any mahajanga. Teny efa nomeny filoham-pirenena malagasy teo amin'ny fianianany ny anao laharam-pahamehana ny tanora malagasy no tanterahiny indray izany teny izany tamin'ny fandraisana tanana mafonja nataony fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izay nanatry maso akaiky ny hetsika amin'ny alalan'ny prime ministra leben'ny gouvernementa Andriamatoko Jean Ravelonarivo sy ny ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena ny dokotera Jean Anise Andriamosarsoa. F
fahombiazana tanteraka ary saorana ary zareo ao amin'ny katolika izay nanomana sy dia fikarakara sy nateo fandraisana nateo amin'ny fandraisana raiky sy ny tanora ny fandraisana anjaran'ny tanora zay marina moa fa eo amin'ny dimy arivo sy roa alina eo ny totalibeno zaika ary veriko fa samy afapo ny rehetra ny fitoram-pazakana moa dia nitondra zay zakany ihany koa ny anjara biriky ny nafana na nafitosany zao ka dia isaorana bitibe o aho ary dia mirary soa ny randevo dia any amin'ny gmg mada fahasivy indray a any amajanga zava-dehibe loatra eo amin'ny stratejia ny fampandrosoanany tanora maro eto madagasikara ny hetsika ka lojika raha eo anilan'ny mandrakariva ny fitondram-panjakana mitovy ny tanjona na ho an'ny fiangonana katolika na ho an'ny fanjakana amin'ny fiahina no avyny tanora eto madagasikara ka izay a manery antsika sy misy iarimbonantoka amin'ny reto tanora katolika reto Podro no nataony fianaratsoa satria tsy vitany hoe nandrany GMJ fa ihany koa tamin'ny farany herinandro nandrany ireo likany masimbavy Teresy Jesosy Zakely sy ireo ray aman-dreniny izay ny fikasiana izany dia tena zava-dehibe tokoa ho an'ny mpino katolika rehetra eran'izao tontolo izao olona tsy tokony tsy foroana moa no tonga teny antoerana ny asabotsy 25 septambra teny amin'ny kianjan'ny nosy io omaly a sy fakomaly a dia nandeha nitety fiangonana sy communauté izahay a dia tena nafana tokoa ny fandraisana tao anatin'ny vavaka sy ny hafaliana no nentin'ny olona nandray a ny relikan'ny masimbavy Terezin'i Jesosy Zakely miaraka ny ray aman-dreniny nahontsa tokoa ny mahita ny olona tena mivavaka mikasika ny relikan'izy ireo Nafana ny fety betsaka ny zavatra azo ambony tanteraka ny fifalimpo ny eo anivon'ny fikambanana katolika malagasy rehefa avy miarika ny GMJ andehan'ny fahavalo natao tany fianaratsoa mamiratra ny fijerenany ho avy tsy diso anjara amin'izany ihany koa ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena miany tanora eto madagasikara mitondra amin'ny alalan'ny fandraisana anjara amin'izao hetsika izao ny fampandrosoana ny tanora eto madagasikara Ny fetehana ny GMJ zany dia ny fanavaozam-panahy voalohany indrindra dia ny zavatra azo taty amin'ny alalan'ny katesisa dia hoentina miaina na any fiangonana misy ny tena na any amin'izay toerana misy ny vatana na aiza na aiza zany dia izay ny itondrana an'ilay
traqué fa mi alava ti mi andro tanu ra manera tanti se na tena ti finale ti fio fo japana wa na manukana swan tanu ra reta se miat kan su si si so te yenga ni ti ke reta reta se tunga ti am so ba ulla ti fo u tsara fa na mai manit tena su mandre andre ti fa ra wan fi ni na manukana no asi tena te ni andro tanu ra tu so indrindra tokony atsapany firenena hoe firenena velona ny firenena mahasaka tanora maro be ohatra ny sisa ary firenena vanana.